Manolotra ny arahaba ho antsika rehetra indray mpanaraka ny pejin'ny 24 heures Mada ato anatin'ity fandaharana roa mazava ity. Ery am-piandohana dia manasa anao hanaraka hatramin'ny farany izay fandaharantsika izay. Amin'ity androany ity dia vahiny tsy toy ny mahazatra moa izany no raisintsika ato anatin'ity fandaharana ity. Ny mahazatra antsika dia hoe mpanao politika, mpisehatra amina resaka fiarahamonim-pirenena, izay no nivahiny tato anatin'ny fandaharana. Fa amin'ity androany ity dia vahiny hafa mihitsy dia i Faneva Ima Andriatsima, Faneva Ima no ahafantarantsika azy, na Rakapy, izy no vahinin'ny fandaharana Roa Mazava amin'ity androany ity. Miarahaba anao Faneva Ima. Miarahaba anao Toky Benjamina dia miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny 24 heures Mada eraky Madagasikara eny ampitan-dranomasina ihany koa. Tsy ampahafantarina antsika intsony angamba e, hoe iza Faneva Ima fa be dia be isika no efa mahafantatra azy, indrindra indrindra isika mpanaraka ny baolina kitra, izy efa kapitenin'ny ekipam-pirenena malagasy tamin'izany ary tao anatin'ny fitondrana avo ny baolina kitra malagasy tany amin'ny CAN 2019, eo ihany koa ny fanampiana samihafa an'ireo mpilalao baolina kitra. Resaka baolina kitra no resahantsika eto Rakapy, resaka fanatanjahantena fa hiresaka politika ihany koa tsika reveo satria amin'ny maha olom-pirenena anao mety manana ny hevitrao ianao amin'ny zava-misy eto Madagasikara. Nanao nareo ny le hetsika fitakiana baolina kitra madio. Inona ny antony nahatonga anareo nanao an'iny? Maloto angaha le baolina kitra eto an-tanàna? Ieny, tonga dia valiako, maloto le baolina kitra eto an-tanàna. Izy iny izany an, mety hoe mety fifantsifin-javatra hozy izy nividy an'enana tamin'ny misy révolution kely nataontsika ny vahoaka malagasy teo. Fa izy iny an, efa 2 taona tao alohan'izay, fa izaho irery no tamin'izany fotoana izany no niteny alohan'ny fifidianana baolina kitra, alohan'ny fifidianana filohan'ny baolina kitra, Filohan'ny federasiona. Filohan'ny federasiona no efa niteny aho hoe andao aloha hifampidinika. Tena le tena fampidinika ry zareo moa mantsy efa nanao fampidinihana fa le fampidinihana sarintsariny, le mody antsoina fotsiny ny namako fa tsy izay fa tena fampidinihana amin'ny tena membre fédération. Iza membre fédération moa? Ho azavaiko kely izany amintsika rehetra rehetra ny atao hoe fédération. Fédération io a dia fikambanana ny club sy ny mpisehatra rehetra amin'ny baolina kitra. Dia iza moa izany mpisehatra izany? Ny club voalohany, ny mpitantana na atao hoe dirigeant, ny mpitsara, ny mpilalao. Ireo izany ny atao hoe fédération. Izay olona izay licencié. I licencié iny izany, i licence anao iny atao hoe cotisation anao, mampitambatra anao an'ilay fikambanana. Dia izay no tenenako an, niantso ahy aho tamin'izany, za irery. Isan'andro aho manao vidéo foana angamba jusqu'à hatramin'ny fifidianana section, hatrany fifidianana filohan'ny fédération dia nanao antso ahy hoe ndao aloha ajanona fa ndao satria le inona ny olana? Le statut na le fiadalanao mampikorontana sady mampiteraka kolikoly no tsy mangarahara. Dia ndao aloha amboarina izay. Inona, inona, inona ilay hoe fehezan-dalàna mampiteraka kolikoly sy tsy mangarahara ao izay nefa ny fédération anie mandeha io e, manana équipe nationale tsika, mandeha ny Orange Pure Play Football. Inona ilay zavatra ao anatiny ao lazainao hoe miteraka kolikoly? Ka io fa miteraka kolikoly io ka araka ny tenenintsika lasa misy problème foana. Ary le olona tena olana zany a, dia le izay le teneniko hoe le zavatra mifehy an'le fédération satria nahoana? Olona 22 no voasoratry ny statut fa subordonné amin'ny fédération. Le président ligue io? Président ligue, zay président ligue no subordonné. Donc olona afaka tambazana vola zany. Raha ohatra ny hanao ny assemblée générale ordinaire ianao dia mody tsy soniavin'ny zalahy ny quitus. Dia mamoaka vola indray président fédération. Ka ny président ligue nge fidin'ny président section e, ny président section fidin'ny club e. Ka zay zavatra zay no tsy mampety anazy, mila ovaina. Ary le izy io a, mandeha lavitra satria tsy hanova an'io zany nge ry zareo na, ary io zany problème be da be a, tsy ny foot irery fa fédération maro. Io zany a, Toky Benjamina, dia afaka atao mihitsy ny manova an'io. Fa io volonté politique ho an'ny mpitantana, ho an'ny mpitondra. Fa dia eto aho dia manao antso avo antsika rehetra rehetra. Tao fanatanjahantena, andao hitambatra dia andao omentsika ny ministera mpiahy volavolan-dalàna hanatsarana ny fanatanjahantena malagasy satria izay nge no olana io e, le code ny sport eto Madagasikara loi 97 ngamba izay, izay no olana io zavatra io satria nahoana? Vague loatra le izy, andao serena tsara ho hampisy ny mangarahara sy ny etika amin'ny fanatanjahantena malagasy. Raha tsy hiverina fotsiny aho, ohatra fotsiny teneniko anao, ny olona ligue manana licencié betsaka tsy hitovy voix amin'ny ligue tsy manana licencié kely. Ary misy be da be nge ao raha tsy resaka lalàna eto aho fa be da be misy ny ao amin'ny fédération, tsy ao fédération fotsiny, anankiray fotsiny teneniko anao. Raha ny tokony ho izy, ny ligim-paritra manana ekipa anankitelo na dimy farafahakeliny. Dia ny section doublé an'izay. Fa misy eo ligue tsy manana ekipa akory. Nefa izy ligue. Nefa izy ligue dia manana droit de vote. Azonao izany, le cadre mihitsy izany no tsisy manaraka no sady tsy mety intsony. Mba omeo ary hoe soso-kevitrao ary e, raha izay resaka ligue sy fédération izay, ahoana izany no tokony atao? Tsy fantatro hoe ianao efa tany ivelany tany moa, tsy ohatr'izany angaha ny any? Ah, tsy ohatr'izany ny any. Satria raha vao lalàna mifehy miteraka kolikoly, miteraka kolikoly nge raha vao vitsy kely ny assemblée générale anao e. Assemblée générale zany nge, ny assemblée générale zany ataontsika hoe inona re zany ilazako azy amin'ny teny gasy e. Efa tonga ny herintaona dia manome anao bilan ny ao amin'ny acteur ny zavatra serana, ohatrany hoe société zany ianao ohatra, io moa zany société fa fikambanana. Manana fikambanana iray aho, rehefa tonga ny vita ny taonako dia présenter ny zavatra vitako aho ho an'ny mpikambana tao amiko. Azonao? Dia le olana eto amintsika zay contre pouvoir zay, satria nge fikambanana io nge tsy société anao e, ka tsy hoe anarery io dia za maka dividende eo, non, fikambanana io ary naveriko tany le olona fotsiny, fikambanana io zany. Donc ianao a manana droit compte à rendre an'ireo, manana compte à rendre ianao amin'ireo fikambanana ireo, satria ireo no mahatonga ny fédération io, fa raha tsisy an'ireo intsony tsisy fédération. Dia zay le izy eo zany le olana, inona ny contre pouvoir anao raha mitendry za aloha hoe nanao zavatra ohatr'izao zay ho an'ny club, le club ary tsy eo akory manamarina an'izay, azonao le izy, zay zavatra zay no olana. Za amboarina. Za efa nisy fotoana président ligue ny basketball tany Amoron'i-Mania, fa mitovy amin'izany fonctionnement resahanao zany ny zavatra misy, mandeha ny assemblée générale dia ny président ligue ny eo. Ny tianao tenenina zany hoe rehefa misy assemblée générale dia tokony eo ny club, eo ny tsy fantatro ny section. Oui, afaka atao nge zany e, izy io nge afaka atao e, hoe ny club élite manana voix zao, ohatra fotsiny, ohatra zany teneniko anareo zany, club élite eto Madagasikara manana voix zao. Azonao le izy, zay zavatra zany mila jerena ny équitable kokoa ny any amin'ny fifidianana, any amin'ny lalàna rehetrarehetra, na ohatra raha misy formation azo, olona manana licencié tokony priorité satria izy be ankizy be ao. Azonao? Fa zany zavatra zany tsisy an'izany eto amintsika e, lainga daholo. Ny anahy, za manana ankizy 250, tsisy raisiny zareo satria za le tsy mitovy jery. Tsisy raisiny hoe? De za no nitondra olona. Tsisy raisiny hoe ahoana? Tsisy raisiny hanao formation ka. Ay. De za no nitondra olona taty satria ianao a mikarakara zanak'olona, misy ihany koa ny sarany ho an'ny kely, satria tsy hitantsika ny olona eto Madagasikara manofa terrain ianao, donc tsy maintsy mijery zany inona ny équilibre anaovana azy, de misy sarany le fampianarana, nefa koa raha misy sarany le fampianarana mila mino ny zavatra tsara le ankizy. Donc ny anahy inona nataoko rehefa tsy raisan'zareo amin'ny formation ny éducateurako, de nanafatra olona 2 taona zay, nanafatra olona teto Madagasikara, de izy mba nanome formation kely, satria ianao a zay le hoe devoir envers an'le parent any ankizy zany, satria ianao zany raha mandray an'le tsy le écolage moa, tsy atao hoe écolage fa fandraisana anjara nge iny e, fandraisana anjara, satria ianao a manakarama reo éducateur reo mitondra baolina anaty bus miala am-piasany, de fandraisana anjara iny a mba hanomezana karama kely an'le éducateur sy fandraisana anjara amin'ny fiarahamonina ohatra ohatr'izay. Ahoana ny fahitanao ny raiki-pohy formule ny championnat de Madagascar sy ny coupe de Madagascar eto amintsika io, resaka baolina kitra ny resaka? Afaka tsaraina foana, fa za tsy te hiditra ao amin'ny resaka teknika, satria nahoana io nge samy manana ny ataony, fa ny anahy zany a ny zavatra teneniko eto de hoe andao hatsaraina aloha amin'ny ankapobe teknika zany, mbola be da be ny zavatra afaka, za maha technicien anahy, fa za tsy resaka satria mety misy fotoana zavatra rehetra raha andeha teknika, tena teknika be tsika afaka atao, fa aloha zay fanatsarana an'le rafitra ampandrosoana an'le baolina aloha ny resahana, satria any nge ny olana efa tsy le teknika e. Miaraka zany reo zany zavatra le rafitra no manome anao hoe ty zavatra ataonao de ty, de ahafahanao mijery hoe inona ny atao, de teknika koa ohatr'izay ange eto amintsika tsy madio le baolina satria tsindry azo lena be da be. Rehefa tsy mitovy hevitra amiko ianao de simbaiko, raha ohatra ianao toko Benjamina zany adversairako. Adversaire inona io? Adversairako amin'ny baolina, ka raha ianao tady andresindresy anahy, ka ianao manana mpisehatra amin'ny fandraharahana eto amin'ny tanàna, de andefasako redressement fiscal ianao satria mitady andresy anahy any amin'ny baolina. Misy an'izany? Misy an'izany ao, ary zany le zay le zavatra. Zay le zavatra takianay, ataovy madio, aleo handeha ny baolina, resy ianao, tsy akoraina, maresy ianao tsy hobiana. Zay nge ny fahendrena malagasy e! Fa aleo tsisy tsindritsindry ny baolina, aleo kosa tsisy an'izany hoe ny arbitre tsy maintsy mandresy ny ekipa Rayan, tsy maintsy, aleo rangahy tsara ny arbitre, rehefa tsy manaraka anao ao izy dia tsy alefanao mahazo mitsara baolina any an-dafy, tsy ataonao anaty liste. Tsy mety zany e! Aza manimba fiainan'olona. Tsika fakahita fakafantatra daholo nge tsika mpisehatra amin'ny baolina ireo e! Za nge mahafantatra ny président Alfred e! Fantatro izy! Aza simbaina ny fiainan'olona, aza simbaina ny fitadiavan'olona fa baolina io. Rehefa tsy mifanaraka aminao izy, mampandroso nge io e raha misy zavatra tsy, za zao miteny, mety misy zavatra, misy zavatra, za tsy miteny hoe mety daholo ny teneniko fa mety misy zavatra azo alaina. Dia alaivo! Tsy voatery hitovy hevitra isika fa zay no mampandroso. Ary marina ve izany hoe misy mandoa vola dia tafiditra equipe nationale? Zay indray aloha, za aloha tsy nandoa vola nidirako equipe nationale. Za tsy nandoa vola. Ary izay zavatra Aty amin'ny equipe nationale zandriny no tena misy an'io an. Mety misy satria idizantsika teny amin'ny inona izy ity? Eny amin'ny teny tambandrotra serasera teny. Ny olana zany dia izao hoe, ahoana moa no afahanao hifidy ankizy nefa eo aminao ary tsisy championnat? De eo nge le mahatonga le kolikoly zay le teneniko anao hoe rafitra. Le rafitra satria le section na le ligue, le section sy ligue manana compte à rendre ny mila tokony manana ka inona tsy haiko ny milaza an'izay amin'ny teny gasy compte à rendre an'le eo amboniny e, fa tsisy an'izany hoe samy manao izay tiany ataony. Raha tsy hiteny aminao fotsiny aho hoe fa maninona eto amintsika le katita kely, katita kely. Io zany tsy zarizary ny championnat anio fa samy manao izay tiany atao any fotsiny a, tsy misy zavatra, raha andeha teknika kely a, tsy misy zavatra anakiray hoe ty ny zavatra amen'ny directeur technique national arahany retraretra, mitovy daholo, tsy misy an'izany eto. Fa samy manao izay Samy manao izay tiany atao, za ary mbola andeha lavidavitra kokoa, fa maninona no tsy cadrena ny école de foot? Hoe rehefa école de foot ianao dia tsy maintsy manana olona mifehy aloha, ianao ange mampianatra zanak'olona e, fa école de foot tsy ataotao école de foot fotsiny. Azonao? Dia cadrena aloha izay zavatra, miverina amin'ilay cadre ihany aho, tsy tafiditra ao anatin'izany koa ny ministera, cadreo ilay zavatra dia apetrao tsara ny hoe ity, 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 mety efa misy ao fa mila arahana, dia iza no manaraka an'ireo? Lasa ministera izany. Ka ny fahitako azy Rakapy a, eto amintsika izany a, vitsy le, le ataoko hoe sponsor mpandraharaha Andeha hisehatra any amin'le club fanohanana club na football. Zany zany zao hitako hoe olana be eto amintsika. Any ivelany anie mazava be, matanjaka be ny azy, na ny ultra fotsiny ara ny mpijery baolina kitra na ny sponsor sponsorina sy ny sisa. Fa eto amintsika ohatran'ny mbola malaina, ohatran'ny tsy mbola tonga amin'izany isika. Calme normal quoi. Normal le sponsor tsy ho avy. Voalohany, tsy mangarahara ny fitantanana. Azonao ramose Toky Benjamin, tsy mangarahara ny fitantanana dia tsy misy sponsor tonga ao. Be dia be nge ny sponsor efa tonga aty ao e. Eh. Oui, fa mahery taona dia leo izy. Ianao nge raha ohatra fotsiny, za manana ekipa kely eto Madagasikara, za manana sponsor. Za tena manana sponsor, anisan'ny ekipa manana sponsor. Ny anao mangarahara zany fitantanana? Ny anah mangarahara fitantanana. Tonga ny fotoana, omeko rapport, reto nandaniana ny volanareo, reto ny zavatra nataonao. Reto ny nandanianay ny volanareo dia omeko anazy isan-taona. Tsy maintsy misy an'izay. Mangarahara ity, ilain'ny mpitantana izany, ilain'ny mpanohana anao izany. Dia misy ihany koa, eto amintsika koa ny olana ange, averina ihany ao satria ilay izy cadre. Ohatra miteny anao tafita. Tafita izany nge, inona moa fanalavana anazy, filoha Didier Ratsiraka no nanao anazy. Izy io izany an. Tahaka izany ny inona izy ity? Fonds an'ny tanora io misy ny haban'ny toaka, haban'ny inona izy ity sigara, ny inona ity bety, paris sportif, filokana izany, paris sportif miditra ao ny haba. Fa zao, andao rangahy digitalisena, bandy kely informaticien tanàna mahay, vita an'io. Amin'izay mazava tsara ilay vola. Teneniko anao fa vitan'ny bandy eto an-tanàna manao an'io. Tsisy dikany izany, ary tsisy dikany nge izany e. Nge fantatra iza no mpivarotra toaka, iza mpivarotra sigara, iza ny fournisseur ny bety e. Ataonao digitaliser-nao fotsiny ny collecte an'io zavatra io, dia misy traçabilité, reto izany ny volan'ny sport fa teneniko anao fa fantatra io ary betsaka io. Ahafahana. Amin'izay fotoana izay ianao afaka ihany koa manisy ny. Afaka defiscaliser-nao ny RSE an'ny orinasa dia afaka tonga ao izy. Fa ny orinasa tsy hanao an'io raha tsy mangarahara. Sady ohatran'ny any an-dafy nge misy ny mécénat e. Satria defiscaliser, voafetran'ny lalàna izany. Fa raha mbola tsy mangarahara tsika ho avy indray mihitsy. Amintsika ange mantsy eo ny olana ange. Ho asianao an'izany io ka raha tsy mangalahara. Dia ho avy ry zalahy izay efa nanome 10 millions izy fanampiana. Azonao? Dia manjary perte le fanjakana avy eo satria nasoriny amin'ny impôt-ny. Azonao le izy zavatra mifandray io ary le izy tsy vitany eo amin'ny tafita fa mifandray amin'ny ministeran'ny finance ange, any finance ange ny collecte, any amin'ny douane. Dia izay zavatra izay anisan'ny olana mipetraka eto amintsika. Voalohany tsy fangaraharahana ny mpitantana. Dia faharoa tsy fangaraharahana ny zavatra ny vola miditra amin'ny fanatanjahantena. Izany zavatra izany mila amboarina, andao amboarina izany. Ary izay foana ho'a ny anah, ataontsika ry atleta namana, misy zoky be da be ao, ry Dally, za zao dia tsy misy an'izany hoe tamin'izaho mbola kely na inona zany mahatana Jean Delacroix, tsisy mahatana Jean Delacroix intsony tsika. Tamin'ny marathon izy? Tamin'ny marathon tsisy an'izany intsony zao. Andao rangahy karakaraina le fanatanjahantena, andao, ny antsika asiana zao, asiana zao, asiana zao nefa resa-be fotsiny. Fa andao amboarina aloha ny cadre, le lalàna, andao fehezina tsara, tsisy asiana valavala satria le valavala ange no mahatonga an'io e, dia lasa misy problème daholo tsika mianakavy dia lasa eto nefa. Fanatanjahantena dia anisan'ny zavatra anankiray amin'ny teny baiko izy izy hoe soft boyer anankiray ahafahana mahafantatra firenena, ahafahana ahafahana ihany koa mampandroso ny fiarahamonina satria mety mahatafavoaka ankizy nge ianao, mety mahata-, ohatra fotsiny raha tsy hiteny afa-tsy ny Senegalais tsika, tsika mantsy mbola tara lavitra be, ny anazy izy mikarakara baolina dia avy eo mahatafavoaka mpilalao tena tsangany dia tena lasa any amin'le tena le le haut high level dia miverina indray manamboatra hopitaly, manamboatra, za tsy mahavita an'izany, za nge tsy nanao tany amin'ny tena high level e, za nge tao amin'ny ligue 2 no nanao e, za rary mba nisy an'izay. Sadio Mané zao. Ouais, dia izay zavatra izay raha tena tiantsika atao dia mahatafavoaka izay, tafavoaka fiarahamonina, mampitsinjo fiarahamonina, mampavita hopitaly, be da be, ary tsy ny foot irery fa na tenisy, tenisy nge misy vola e. Be da be fa zao ndao amboarina dia ndao tena atao tsara. Anisan'ny tena niresaka moa izany, nampiaka-peo ianao sy ny mpiara-milalao aminao tamin'izany tao anatin'ilay prime an'ilay Barea Chan. Tsy ampy izao ariary ny iray, nampiana kely an'izao, bangana nomena an'izao. Mba afaka hazavainao kely ve ilay izy fa nefa. Io resaka prime io izany dia olana foana rehefa ao amin'ny federasiona. Tsy vao tamin'io an! Nanomboka tamin'ny 2017, 18 dia efa problème, tamin'ny andronay zany dia efa problème io. Problème io satria nahoana? Na ny fakana an'ilay prime ary olana, ohatran'io andry zalahy io foana e! Dia ny anay koa nge efa nisy tsy azo ohatran'io e! Tamin'ny 2019 tsy azo ohatran'io ny prime de qualification anay, ny anay ary tena betsaka noho io andry zalahy io ny tsy azo. Azavaiko ve, averiko tsara zany. Resaka prime io dia olana foana amin'ny mpilalao satria lasa miteny aho hoe nareo be fialonana amin'ny mpilalao satria ve zay mpilalao baolina manenjika baolina sachet boay kelin'ny ambany tanàna dia ataonareo an'izany ary eo le tsy itiava eo zany le olana amiko satria boay kely mpanao baolina zay zany tena inona moa filazana azy zay zany vazainareo satria ireo boay kely tsy miteny rehefa mahazo vola kely dia manaiky aza atao an'izany ny boay kely gasy rangaha fa tsy mety zany e satria E ary efa nisy taminay io averiko ihany tamin'ny 2019. Qualifié zay. Qualifié CAN io. Qualifié CAN zay averiko kely ny tantara. Alohan'ny match de qualification hanao baolina zay Guinée Equatoriale aller retour. Teny Cnaps. Alohan'ny match iray volana vao amin'ny lalao. Teneniko, jereko ny l'itinéraire. Itinéraire miverina manao escale be da be. Teneniko ry zareo ataovy vol ataovy vol direct miala avy amin'ny Malabo tonga dia direct aty. Afahantsika maka qualification satria ho qualifié eo tsika. Zareo moa zany tamin'izany ah tsy mety zany lafo be dia noteneniko amidio le 4 4 en fédération andehanantsika. Fa qualifié eo tsika. Na tika mbola en Facebook koa zany. Tamin'izany aho mbola tsy nanana page fa Facebook tsotra fotsiny. Ao mbola ao anaty Facebook koa zany. Amidio le 4 4 ray 90 000 euros ny 4 4 tamin'izany ah Toyota tsy faiko V8 sa tsy amidio ataovy tsy maninona ataovy moramora ataovy 40 000 dia aleo andeha zay avy any Malabo. Andeha hody aty Madagasikara. Teo moa zany nifangojongojo teo, dia nisy fotoana nisy nisy olona tsara sitrapo tamin'izany niteny hoe aleo fa ampimpinay nareo dia andeha ataonay vol direct ary ny retour. Raikitra izany hoa. Kay le zavatra io henohenon-dry zareo satria za tamin'izany, za kosa aloha tamin'izany raha raikitra izay vol izay, tsisy membre fédération na ray ary za manakana enao tsy mandeha enao mandeha. Satria manina ary tsy ataonao le izy nefa afaka atao. Fa heno ry zalahy le izy, za aloha radical le, satria rehefa ohatra ka tsy mifanaraka dia tsy mifanaraka, fa za tsy manao hoe zavatra non. Na zany hoe raha nataon'le misy mibandibandy namana ireny zany nanampy e, hoe ndao ary fa ataonay rangahy fa raha qualifié, sûr avy eo anao fa qualifié, sûr hoa za fa qualifié amin'io match aller retour io tsika fa ndao atao le izy. Eny ry zalahy ilay izy nisy niteny hoe tandremo fa tsy misy plan ohatr'izao any. Eny ry zalahy fédération tamin'izany. Eny ry zalahy ilay izy hoe misy plan ratsy be any. Ary za tena niteneniko anao fa tena tsisy nampiakariko tao anaty avion privé membre fédération raha raikitra izay. Tsy nisy, ohatran'ny tany amin'ny can, tao amin'ny can tsisy membre fédération niditra tao anaty vestiaire anay. Satria nahoana? Resaka prime ihany. Tsy nety ny négociation izy dia teneniko afindrao ery ny ny akanjoko tsisy membre fédération mihitsy ato satria rehefa tsy mi-respecter anay ianao dia tsy respecter-nay. Tena ohatr'izany ny anah. Dia miverina amin'ilay prime tonga ny qualification. Nandeha ary izany, teo izany dia efa, teo moa izany zareo tonga dia hoe tsy qualifier ao tsika tapahana ny tendan'i Faneva, Bolida, Pascal. Tamin'izany e. Ohatran'ny hoe fitahian'Andriamanitra za no namono baolina tany Ambalabo, 1-0. Mafy ny baolina tany fa za no namono baolina. Dia fantatro teo hoe qualifié tsika satria tsika tsy ho resy eto Madagasikara zany. Matin'ny jiva ny baolina teny amin'ny Cnaps. Qualifié tsika. Fa na coca ray ary tsy omeny federasiona anay satria tezitra izy. Tezitra anay izy rehefa qualifié ny ekipa. Tsy haiko fa tsy na coca ray ary teneniko anao a. Tsy nomeny anay. Na coca ray ary tsy hoe nisy hoe ty rangahy. Tsisy. Mbola bandy namana no nankarakara fety anay tamin'izany. Vita indray izay. Vita indray izay. Dia iny moa problème be après match iny satria tezitra zalahy dia efa maninona manao an'izany. Nameny président Rivo Rakotovaovola izay. Tamin'izany qualifié a. Nentina niakatra teny Ambohitsirohatra izay. Vola tamin'ny sobika mihitsy tamin'izay. Dia nitenenin'ny président Rivo Rakotovao teo hoe nareo 45. Teneniko mihitsy, mbola ao izy io, teneniko hoe ah tsy 45 zany zay hoa, fa hoe 25. Hoy izy mantsy anahy. Nesorinao zany ny membre ny fédération? Ah, ah, dans jus hozy izy. Henoy tsara, natsoko ny joueur rehetrarehetra. Averiko ihany, nasoko ny joueur rehetrarehetra. Zao, androany nareo a, androany tsika vao azo vola any fédération, ty ty aty amiko ty vola ty fa zao ataovy mitsangatanana, aka 20 millions par tête tsika de ny amby omena andry zareo. Ahoana? Nanaiky nameko 20 millions daholo. Zay zay vao nahazo vola tam'zany. Zany ary monsieur Rivo Rakotovao no namena zany. De tezitra moa zareo fa manino zay tsy mahazo? Non, asa tananay io a, de aleo koa mba anjaranay zao maka e. Zay ny vola azo nay betsaka indrindra tamin'ny fédération. Ny tsy tamin'ny fédération fa tamin'ny fitondram-panjakana tamin'izany. 20 millions par tête. Fa nisy prime de qualification nga moa ny CAN tamin'izany? Na izy io zany rehefa fifaliam-pon'ny fanjakana, fotoanam-panjakana dia nalainay ilay izy. Tena zay aloha naka e. Dia miala tsiny fa nalainay satria zay nareo vao mba tratranay tamin'izany. Dia izay mpilalao ihany no nahazo, nalaiko izay mihitsy, tsy nalaiko a, fa nanao tsangan-tanana izay dia lany ilay izy. Omeko an'i Nicolas Dupuis ny ambiny hoe ity zarainareo any. Ny staff nge mikarama e. Zay nge naresy fa tsy mahazo prime zareo mikarama e. Za tsy maneho tsinontsinona ny staff e. Nisy volamena anazy tany dia efa narahan-dry zareo any. Ianao angamba mahafantatra ny contrat ny staff hoe ohatrinona. Za tsy miteny hoe Mbola tsy mangarahara koa zay. Za oui, za nge tsy miteny aza tsy mahafantatra an'izany tsika hoe ohatrinona ny prime azony raha qualifié izy. Za hoa tsy hiteraka amin'izany mbola resaka fitantanana fa ho anay joueur tamin'izany mba nalainay ny 20 millions par tête zay ngamba 25 lahy lazain-dry zalahy fa 45. Zay ary tsy mihaino avion-ko, raha tsy pressé ianao dia izany ve ianao dia omena, non, aleo mba nalainay mihitsy. Vita ny qualification e, rehefa tena vita daholo ny campagne qualification zany, mandray 250 000 ny qualifié CAN. 250 000 euros sa dollars? Dollars. Dia tamin'izany moa zany ohatra nisy problème fédération dia lasa comité de normalisation dia madame Antala Béatrice no tao. Donc Madame Antala Béatrice zany tena olona anisan'ny manana ny maha izy azy eto amin'ny firenena, donc tonga tany aminy aho teneniko izy, zao an Madame Antala Béatrice ny zavatra mila atao, mila zaraintsika ny prime, mifanarahantsika ohatrinona, zay mahafantatra fa mila vola ny federasiona, zaraintsika ny ampahany an, de zavatra ilaina ho azy zay, de zavatra ilaina koa équipement any amin'ny CAN fa tsy vitako intsony satria za no nanao ny équipement taloha, satria le olona ny équipe mbola tantaraiko hoe inona no nahatonga za nanao équipement. Dia tsy vitako intsony hoa, dia any amin'ny can tsika mila olona manao com, tamin'izany mbola tsy nalaza ny com, zao nge efa malaza ny com e, mila olona manao com tsika andreketana ny tantara satria ndre mpandeha tamin'ny film zay tsika vao qualifié, zay no nangatahako taminy telo, prime anay prime qualification dia mila mitady sponsor tsika amin'ny maillot dia mila olona manao communication tsara afahan'ny olona manaraka ny can ao amin'ny détail rehetra rehetra. Mbola kely hozy izy. Tonga zany fanarahana 250 180 mpilalao izay nanao qualification rehetra rehetra dia. 70 000 any fédération. Ok, ozy izy, de niteneniko fotsiny izy hoe tsy maintsy alohanareo alohan'ny 15 mai, avant préparation. Tonga avant préparation, nalohany 90, fa 90 tsisy. Na defasana mail izy, tsy namaly, na natsona, tsy mandray téléphone. Defasako mifarany le varany izy, na defasako mail copie niaraka tamin'ny ministre de sport, de namaly izy, tezitra be moa izy tam'izay: "Ah, tsy mirespecte anao za nana tany." Izy de tsy hita. Nanjavona ny 90. Tsy nalohany zany. Inona ny nataonay? Teny tamin'ny ministre hoe tsy voalohanay zay, tsy zay kosa atsembohanay io, fa zay mila nyity ny ankizy efa mifanarahana, satria zany responsable de efa fanarahana. De izy ministre: "Ok, ary efa zao fotsiny, mila makany Madagasikara nareo fa payena io." De zay ny natonga le vola teny amin'ny Père Pedro, prime de qualification anay iny. Ay. Oui, fa lasa fitondram-panjakana ndray nandoa anazy, satria tsy meny madame Atalape, tsy meny. Comité de normalisation. Zay e, vita zay teo le natonga le tsy navimpidiriko tao anaty vestiaire, satria nahoana? Inégocier indray zay prime de performance, le prize money tany amy CAN, de tsy nety ry zareo, tsy nety négocier. Donc rehefa tsy mety négocier reo, za ampidiriko ato anaty vestiaire, satria anay ty zay milalao ato fa tsy nareo. De tsy ampidiriko, tsisy membre fédération anaty vestiaire anay tany amy CAN, na ray membre fédération tao, ny intendant zay ihany, satria izy manao maillot, fa akoatr'zay tsy misy, satria tokantranonay. Ohatran'izay koa le sanina. De mbola tsy vita le, de aveo tonga izy négocier, natao soni, fa io vola io natao soni. Raha tsy nanaovako interview tany amy Le Monde, tsy azo. De hitanao, na izay ary nainga tsy nomeny zareo, de vao maika ave reo ankizy reo. Zay nke le olany, fa miverina ihany hoe ambaniny zalahy le boay kely a, de tsy meny zalahy ny vola. Ohatra zay koa ny amy Barea am'izao, rehefa bandy locaux eto Madagasikara, prime mantsy efa tsy mitovy tamin'ny anay tsony, efa tsara ny condition, satria tam'le efa nedivanay tam'zany lasa tsara ny condition, tena milay zany. Fa kosa aza ambanila le boay kely. Raha vo boay kely eto an-tanàna noentina any, de tonga de prime de ino zara, prime de victoire 1500, prime de présence 1000. Donc zany raha ohatran'le match farany teo, mandray 4000 euros, satria deux victoires plus prime de présence, 4000 euros. Boay kely eto Madagasikara, alainy zalany 2000 na 2005, satria hoe aa za mahatonga lao fialanga tokony tsy ho ao e. De zany koa za ve de mba orara, nefa samy niara nanao entraînement, samy niala tao amy vady aman-jana, niala tao amy ray aman-dreniny, samy niara nanao voyage, de neny ray 4000, de neny ato bangaina na ny coach gasy tsy mety rangazy zany a, ameo ny vola boay kely a, sady tsy volanao iny fa vola fitondram-panjakana iny menanao e, fa nga iny vola fédération? Volankafy. Non, vola ny fanjakana malagasy io, ny fanjakana mifotonke tena ampin'ny fitondram-panjakana e, fa vola ny fitondram-panjakana io menao prime io, de meo anazy rangany azy, fa nga iny anao a, tsy volanao iny. Fa nefa ary sao de mba mieritreritra anao président ny fédération? Ah, za aloha sao de mitady toerany ianao hoe ah, tena marina zany. Misy olona miteny an'izany e, hoe misy zavatra ketriketreny. Tsika nge eto ohatra zany foana mitady toerany zao, teneniko ampabe maso eto, za tsy ho candidat président fédération na malagasy zany, satria nahoana ny antony? Atokana ny antony, za tsy manana vola tsy peny amy varavarakely omena président ny ligue. Aloha averiko eto ihany, tsy candidat sady tsy manana vola atsipy any varavarakely omena président ny ligue andanina anahy. Ny anahy vola kely zay azoko tamy baolina, de nilako tao amin'ny vady aman-janako, tsy nahitako any zanako nanao vacances mafy, tsy nahita ny fahalehibeazan'ny zanako, lasa nandeha rery tany nandritra ny firy taona, de mba nahazo zavatra kely a, de tsy ho atsipika any amin'ny varavarakely akory za aloha zany. Azavy eto e. Tsy latsaka zany ianao? Tsy milatsaka, tsy milatsaka. Hatreto aloha. Tsy milatsaka, satria ny anao io mafy ny tadiavako an'ty vola kely azoko, de tsy omeko anao. De anao nge zany, raha ohatra am'izao fotoana zao nke teneniko anao hoe 200 millions FMG na hatramin'ny 300 millions nomena président ligue ray alany anao, eritrereto, ataovy calcul zany, minimum ianao 12 président ligue, donc zany ianao mikarakara 15, 16 président ligue, donc zany 16 fois 300 millions efa ho firy milliard zany? Efa ho 6 milliards sa quatre? Akoatran'ze zavatra. Fa misy tombontsoa be ve ao amin'io président fédération io no lasa mampiasa vola be ohatry zany? Ka satria le olana nge zao hoe mitanao foty reriny amin'ny fédération no misy financement avy any ivelany, avy amin'ny FIFA, satria ahoina mahatonga an'izay am'le droit TV amin'ny FIFA, Coupe du monde reriny événement ngeza indrindra sy miaraka amin'ny Jeux olympiques zany, fa na Jeux olympiques ary mbola tsy ngeza noho izany amin'ny foot rery zany. Mandeha Coupe du monde isaky ny efa-taona, de misy sponsor be da be, de reny vola reny ny zarain'ny FIFA. Ny teneniko anao, ny fédération ange misy budget de fonctionnement e. Fa ny antsika moa fa nampian'ny fitondram-panjakana zalahy zany mahazo double amin'ny taranja rehetra rehetra. Dia mbola ihany koa misy hitanao hatramin'izao amin'izao ary tamin'ny andro tsy izy an'izany amin'izao c'est club champion. Mahazo fanampiana avy any amin'ny CAF. Tamin'ny herintaona 50 000, amin'izao 100 000 dollars. Dia zany nge no mahatonga an'le rony le manao mangalatra arbitre, manindry satria te hahazo an'le vola. Dia zay re teneniko anao, le mangarahara tsy mila asiana mangarahara, mila protégena ny arbitre eto amintsika. Tsy protégé ny arbitre, dia normal ataondry zalahy an'izany. Entiko ry zalahy koa moa matahotra tsy ao ange be da be ny club e, fa matahotra miseho satria misy tsindazo. Vola be zany miodikodina ao amin'ny football ao. Misy volako raha zany ve andany 300 millions le rony andanina président ligue, fa le izy a le olana foana ampiseho mangarahara ny fitantanan'ireo vola. Misy projet any amin'ny FIFA, tsika tsy manao mihitsy na le rony tsy mahay manao an'le projet. Misy an'le FIFA Goal sy ny rehetrarehetra. Tsy dana jereo any amin'ny site FIFA inge zavatra io carrément zany nataontsika satria misy an'le TDS sao de tsy maintsy tatsika ny promotion football féminin. Zareo no nanao an'io a, fa olona teo alohany nanao inscription tao amin'ny TDS, de mahazo an'le vola, de tsy maintsy namboarina le carillon. Fa raha ohatra tsisy an'izay, tsy manao projet zany reo, tsisy projet satria na tsy hain-jareo manoratra azy le projet koa nge. Olana amintsika sy anao le mangarahara le izy, de tsy haintsika le mangarahara rahana tsara rehefa le cahier de charge mila rahanao ohatra ny zavatra rehetrarehetra io. De zay le olana amintsika satria le tiatsika tia kely foana e. De averiko ihany zay le olana eto an-tanàna zany, tsika tsy afaka androso raha mbola ohatran'izay ny toe-tsaina. Ary za averiko ihany, ny anahy vola kely zay mba azoko tamin'ny fiainana tsy ho ariko any varavarankely hividianana olona, fa ny anahy aloha, ny anahy raha manana kely de manampy ohatran'ny zavatra ataoko za nge efa ela manampy olona, satria za nge nisy nanampy taloha, de mba manao an'izay rehefa misy eo aminahy. Raha tsisy eo aminah, tsy afaka hanampy antsisy moa. Raha misy de manampy, tsy misy de tsy manampy. Ahoana Faneva Ima, mba astuce kely zany, satria atao hoe anisan'ny hoe tafa izany ianao amin'ny resaka baolina kitra rehefa milalao any ivelany e, mba misy mividy sy ny sisa. Maromaro reo mpilalaontsika zao nisy nividy tany ivelany tany, rakolona sy ny sisa, vetivety eo de ohatra manjavona tsy fantatra. Ohatry ny ahoana zany ny tokony atao raha mba misy bandy mpilalao foot zany mba te hoe lasa professionnel, mba milalao any amin'ny Ligue 1, Ligue 2, any amin'ny Liga, any amin'ny Série A, tsy maninona, any amin'ny Bundesliga sy ny sisa? Averiko ihany zany e, io zany tena olana be tanàna satria betsaka ny olona mpisoloky, mpisoloky oa, tena misoloky hoe hoentiko mahita club anao test makary miantso antsika ray aman-dreny a fantatro hoe te hananjanaka tsika anao baolina any ivelany, de atao le moyen rehetrarehetra, fa aza manao an'izany. Fa ny olona eto amintsika nge zay a, mety misy ana makizy mana-talenta. Ny olona lasa farany tany avelany zao hoe tany Eropa de ela tare. Ela tare. De verahantsika teo ny parcours ny ela tare, fa averiko ihany le parcours: aza manaiky adalain'ny olona mandoa vola misy an'izao a. Rehefa mahay ianao, mila mahay aloha zany, mila misongadina eto Madagasikara zay ny voalohany. Donc zany raha ianao vita Antananarivo de mila misongadina eto Antananarivo, donc mila misongadina anao ligue Analamanga. Rehefa vita zay, mila misongadina eto Madagasikara, donc zany mila misongadina ao Pro League. Rehefa vita zay, mila misongadina ny Barea, de mila koa ianao am'izao fotoana zao mila kely taona, donc zany mila 18, 19 ans, 20 ans farafahakeliny raha tianao baolina any Eropa, fa efa misongadina ianao zany tsy maintsy Barea aloha. Rehefa Barea ianao, de eo am'izay ny olona mahita anao hoe misy boakely hitanao ohatrany Eladari Barea izy, de misy nahita de lasa zay ihany zany aloha atreto no lalana ahafahantsika mandeha any ivelany. Misy ihany koa ny CAN koa ahafahantsika mandeha, fa verina am'le izy ihany, mila misongadina anao vao lany amin'ny CAN. Tsy afaka makany amin'ny CAN ianao raha tsy misongadina eto Antananarivo azonao, na ataoko hoe misy makany amin'ny CAN nareo fa tsy misongadina, mety tsy hanao baolina ianao, tsy titulaire, de tsy hitan'ny olona azonao le izy, satria mety misy koa zany, ary zany tena misy foana hoe hoentin'le riva tsapanaovina akoriny, satria le azonao io moa zany ndray tsy ino ndray, mety hoe any amin'ny sisitsisiny any mety tsy hita e, mbola tsy afaka tenenina satria tsy manao izy de tsy hitan'ny olona. Fa ianao raha te handeha tsy maintsy manao de misy mahita zay foana zany e. Fa eto amintsika, tsika tsy manana le teneniko anao tsany hoe le tena hoe école de foot na académie. Mila manao académie tsika, nefa zany zavatra zany averiko ihany mifandray am'le teo le zavatra teneniko anao hoe RSE, mila détaxation ny olona, mila défiscalisation raha ohatra ka, satria volan-kely lany am'zany e, azonao. Donc mila zavatra be da be zany afaka atao, fa am'izay fotoana zay a efa projet hafa mihitsy hoe ahoana karakara mandritra ny 10 taona tsika de mahazo retour après zany nge mila atao e. Fa tsika koa moa zany le bizina akaiky kely hoe ty vadika vola rapitso de iny le tsika. Fa andao Fa ianao mahita hoe betsaka bandy mahay baolina eto. Betsaka bandy mahay baolina eto, fa le olana de zao, mila manao match foana ianao. Ny antsika zany mahay baolina, ka raha manao ohatra fotsiny teneniko anao, ankizy any ivelany. France moa no référence satria France ange na Brésil ary efa ni-dépasser ny France. France betsaka professionnel indrindra any ivelany erak'izao tontolo izao. Misy frantsay daholo ny rehetrarehetra. France ni-dépasser ny Brésil. Izy ny henjana, inona mahatonga anazy henjana? Ankizy 12 taona any France, manao entraînement intelo anatin'ny herinandro, de match ray efatra zany. De plus anao manao match, plus anao me mahay, de plus anao me hita. Ny zay nge le olana eto amintsika, le compétition. Voalohany, terrain hofaina. Mafy nge manofa terrain zany. De zay koa antsoavana ny rehetrarehetra rangahy. Rehefa manao infrastructure nareo a, za nge tena fa logique ary eo amin'ny lalànantsika, lalam-panorenana. De mba asivo terrain ho an'ny ankizy rangahy, na basket io na foot na jeu assiette, mba asivo, satria miantso avo an'ny ben'ny tanàna, asivo terrain rehefa manao infrastructure ngeza le olona manam-bola ireny, na Novotel na La City, asivo manao kianja ho an'ny ankizy. Fa aiza no anaovantsika baolina? Tsika tsy manana intsony, nefa ny baolina mahatafita. Love is the rhythm I can dance to. Love is the rhythm. Love is the rhythm. Love is the rhythm I can dance to. Zara Hotel, le havre d'excellence au carrefour de votre itinéraire. Hijanona amin'izay resaka baolina kitra izay ihany tsika, Faneva Ima. Tena tsy mamely mihitsy ve zany fédération amin'izao? Satria raha mihaino an'ilay zavatra resahanao rehetrarehetra teo, tsisy mandeha amin'ny laonina. Tsy ao zany le fédération. Zay ve zany le izy? Le izy tsy hoe tsy ao le fédération, fa le izy zany le zavatra teneninay, le zavatra hoe baolina kitra madio, zavatra tena mitranga ary tsy azo ekena intsony. Ianao ve président ny institution anankiray de mamono mpilalao ianao, hitam-poko hitam-pirenena ange zany, de tsisy mandray andraikitra daholo fa samy mijery fotsiny daholo satria matahotra. Tsy mety zany. Président. Ianao président fédération, ao amin'ny éthique, ny code éthique amin'ny FIFA ange zany tsy azo atao, ary radié à vie ianao e. Radié à vie. Ny eto amintsika samy mijery daholo, tsisy tompon'andraikitra, samy matahotra daholo. Matahotra inona tsika e? Fa rehefa tsy mety de tsy mety, rehefa tsy rariny de tsy rariny. Ny fanatanjahantena tsy maintsy misy arbitre. Andao hoa mihoatra ny fitongam-panjakana, andao protégena ny arbitre. Fa tsisy zavatra andeha. Fa misy arbitre tratran'izany antsonjay izany koa angaha? Rehefa tsy misy mihitsy ka, rehefa tsy mampandresy ny ekipa ianao, na tsy na te hitsara lalao mazava, dia tsy alefa anaty liste mankany amin'ny arbitre internationaux afaka mitsara. Regny nge mba avantage kely ny arbitre zay mahay e, satria any izy mba mahazo indemnité tsaratsara, mba mety raha manao tsara koa izy de mba mety manao CAN. Arbitre zany, zavatra arbitre zany nge efa travailler-na tsara, be dia be nge bandy mahay mitsara eto e, fa mila zany koa afaka amboarintsika zany, ao am-, afaka atao programme any amin'ny ministère zany, arbitre basket, be dia be zany ny zavatra afaka atao miaraka amin'ny sport ary mahatafita hoa. Fa mila amboarina tsara ny cadre dia mila jerena. Ahoana ny fijerinao ny hoe président na fédération manana club? Zany hoa mbola afaka jerena miaraka izany, ary zay le teneniko hoe andao aloha hanao fikaonandoham-pirenena, afaka atao zany, fa rehefa mety tsara ny contre pouvoir sy ny retraretra tsy olana zany. Misy manana club ohatr'izany koa nge ny any amin'ny, tsy ny président fédération moa fa izy nge tsy président fédération intsony fa délégué-ny amin'ny olona fa club-ny ihany io, fa zany tsy maninona rehefa mipetraka tsara hoe zao, mipetraka tsara mazava ny baolina e, fa zay fotsiny. De ny anay a le antsojay, ah iny tsy mety aminay, aza manimba fiainan'olona. Ny olona mpitantana baolina eto Madagasikara, averiko ihany, olona mpitantana baolina eto Madagasikara, olona mba manamanana katao, de mba te hanampy ankizy, donc zay manana fivelomana tsaratsara, de rehefa tsy metimety amin'ny zalahy na tsy mitovy hevitra aminy, de potehana le fiainan'olona, le société-any, na alefa affecté izy, ajanony ny tsindry azo lena ao amin'ny mpanazatra hoe tsy maintsy manao an'izao, velao izy hiasa ara-dalàna, ajanony ny tsindry azo lena ao amin'ny mpilalao, ajanony tsindry azo lena eo amin'ny baolina kitra hoe tsy maintsy alefako are ianao androany ary zao de zao, de naheno nalefa ny cybercriminalité ny mpiasan'ny fédération efatra. Fa ahoana? Tsy fantatra aloha zany, fa izay le teneniko ajanony ny antsojay, fa araha ianareo mba contrôler-na ary. Ny fanjakana ange afaka mi-contrôler anareo e. Averiko, aleo averiko eto mazava. Ny fanjakana malagasy afaka mi-contrôle anareo satria nahoana? Nanome vola ho anareo izy ampiasaina dia afaka contrôler-na nareo. Sao dia eto indray misy hiteny hoe tsy afaka contrôler-na ange fa fifa fa. Tsisy an'izany. Raha toa fanjakana manome vola ny federasiona dia zoany ny manaraka ny fampiasana an'iny vola iny. Ny volan'ny fifa no fifa no manaraka azy fa ny volan'ny fanjakana afaka arahana eny aminareo, anareo manana compte à rendre amin'ny fanjakana fa avohay fa volam-panjakana io, averiko ihany, volam-panjakana io, le prime, le prime le 4000 euros le tsy omenareo an'le bandy locaux volam-panjakana io fa omeo an'i boay kely ny volany. Amaranaparantsika an'izay resaka baolina kitra izay, tiako mba tena ho valianao mahitsy hoe mahavelona ve le manao baolina any an-dafy? Miverina amin'ilay resakantsika teo aho, tsy mora, tsy mora ny mandeha any an-dafy hanao baolina matihanina, professionnel zany, dia tsy mora ihany koa ny hijanonanao eo satria nahoana, isan-taona dia misy boay kely miakatra foana, donc zany an, ho anareo rehetra rehetra, zandry izay te hanao baolina matihanina, tsy moramora io, mila saina mafy, ohatran'ny asa rehetra rehetra ihany, asa rehetra rehetra tsy mora izany, fa ianao zany an, mila mametra-panontaniana amin'ny tenanao foana isan'andro hoe. Mety ve ny ataoko? Ohatra fotsiny, raha remplaçant ianao androany dia tadidio fa amin'ny herintaona mety tsy hahita club intsony. Donc mety tapitra intsony ny carrière-nao. Ary tadidio, baolina misy risque na blessure fa zay ça fait partie amin'ny baolina. Donc ianao tsy mila, ianao zany mila mafy saina hoe tsy maintsy mitady vola aho zao ho an'ny vady aman-janako. Ho an'ny vady aman-janako anie tadiavanao vola anaovanao io baolina io fa zany hoe ianao mihazakazaka mila, dia izay zavatra izay mafy satria namanao iray club aminao iny adversaire-nao. Donc zany ny ray amintsika sy ianao no tsy misakafo amin'ny herintaona. Azonao le izy? Zay nge le mahasarotra an'le izy. Ianao zany mila miady foana isan'andro isan'andro. Fa hafatra ho anareo, za tsy mampitahotra fa mila mokon-doha. Fa mahavelona le izy. Fa mahavelona ny baolina ka. Mahavelona ohatry ny asa rehetra rehetra. Dia anjaranao satria ny carrière nge enin-taona na 7 taona ihany. Olona mety misy mahavita 15, 16 fa tsy omena ny olona rehetra mahavita zany carrière zany. Fa sarotra satria nahoana? Misy boay kely miakatra foana ka amin'ny place-nao. Donc ianao zany mila mampiseho foana sinon tsy mikarama intsony. Resaka raharaham-pirenena tsika satria efa niresahako tery aloha tao anatin'ny fampidirana ny fandaharana hoe amin'ny maha olom-pirenena mba tsara resahana zany hoe raharaham-pirenena, ny politika eto Madagasikara zany. Io ny zava-misy eto Faneva Ima. Ahoana ny fahitanao azy? Tonga dia ataoko malalaka be ilay fanontaniana, ahoana ny fahitanao an'io zava-misy eto Madagasikara io amin'izao? Ny fahitako azy angamba tsotra hoe za anisan'ny nanohy hevitra hoe avelao ny olona hiteny satria za zay le niadivana teny amin'ny, za koa niady an'izay satria za de miteny foana e, za zany tena miteny foana raha mbola afaka miteny, de za anisan'ny nanohana ny fehin-kevitry ny tamin'iza moa zany GNG da malaza e, fa aleo ny olona hiteny a, fa ianao ange raha tsy fantatrao ny problème tsy hitanao ny solution, ny antsika mantsy eto mieritreritra foana eto an-tanàna. Ary amin'ny zavatra rehetra rehetra ange zany mila manao diagnostic ianao, fantatary fantarinao problème vao mitondra solution ianao, zay foana zany, zay tsisy tsy afa-miala amin'izany tsika na sport na fiainana andavanandro, mifandray ireo, tsy maintsy manao diagnostic aloha ianao, de ahoana anaovanao diagnostic, tsy maintsy miantso ianao ny acteur rehetra rehetra, ny antsika zany amin'izao fiarahamonina mahafantatra ange, de zay ihany ny solution anao fa tsisy, de mila henoina ny olona, de zay no manome solution ianao, après mety tsy ao aminao ny solution fa ohatr'izay zany le izy, fahitako anazy zay, taraina ny olona, rano jiro sy rano, de mila tadiavina solution ko, fa tsy ny henoina le izy, de tsika moa lasa iny ny vokany, namena gaz lacrymogène ary za anisan'ny tena contre an'izay zavatra zay. Ianao zany momba an'ilay hoe liberté d'expression tokony hisy zany. Aa afaka miteny fa kosa tsy tianao tenenina rehetra rehetra zao teneninao. Raha ohatra ianao mandainga zavatra tsy marina ny lazainao de afaka enjehan'ny lalàna ianao. Tsika zany ao misy lalàna. Afaka miteny ianao zay tianao tenenina fa ianao tsy afaka manopa olona. Tsy mety zany. Na mandainga. Eto amintsika mantsy lasa betsaka loatra ny désinformation. De zay zavatra zay mila cadrena. Tsy midika zany hoe tsy afaka tsy mahafaka miteny. Afaka miteny ianao. Fa misy lalàna koa mifehy anao, zay no maha-tany tan-dalàna antsika. Ny GNZ no hoe nitarika zany an'le tolona e. Rehefa avy eo indray nefa ny GNZ hoe zay tsy hanao politika fa nitarika fotsiny ho any amin'le hoe fanovana. Ahoana ny fijerinao an'izay? Tokony hanao politika ve ny tanora? GNZ hoe nitarika aloha, za koa nge tamin'izany tamin'ny andronay, ny anay moa tamin'izany tamin'ny 99 niakatra ny frais fandraisan'ny tolona izay. Tamin'izany hoa a! Tamin'izany za mpianatra LT Alarobia tamin'izany. Ah, amin'izany. Mpianatra teknika. Izay izay da mety nanokatra ny tolona ny serasera ange ny izay izay da zany a par rapport ny génération-ko sy ny génération tao aloha tao alohako zany nareo zokizoky be haiko reny zany a tsy de tena connecté firy fa ny izay izay zany connecté. Le révolution ntsika ange niainga tamin'ny Facebook sy ny karazany miaraka am'le olona efa nitabataba teo aloha teo reny, fa ny anazy mety hoe le Gen Z niampy an'le classe moyenne no nahatonga an'iny tolona iny. Io zany tsy eto zany tsy hoe Gen Z zany, Gen Z de efa vita moa zany iny le tolona, fa izao ny anahy ny antso avo ka andao ry tanora hanao politika. Inona moa le fanaovana politika? Le fanaovana politika hoa mitondra olona, de andao atomboka amintsika. Tsika mety tsy hampiova an'io a tout de suite androany fa mila fotoana, de atombohy eo amin'ny fiarahamonina, atombohy eo amin'ny fikambanana, de atombohy any amin'ny fokontany, de andao a amboarina moramora, andao amboarina moramora, andao hanao politika. Satria nahoana? Institution ngeza be anankiray a, raha ataoko fotsiny aza zany hoe député zany ny amin'ny fiarahamonina nge zany anisan'ny zavatra ngeza be zany eto amin'ny firenena. Député manapaka ny zavatra ilaina eto amin'ny firenena ary afaka manala filoham-pirenena, tena zavatra ngeza be zany. De ndao hanao politika ho antsika tanora, ho antsika intellectuel, ho antsika mpianatra, andao, satria eto Madagasikara nge ny olana de zao e, classe moyenne ataoko entre guillemets kely, rehefa mahavita manao vacances isika, rehefa mahavita mampianatra ny zanakitsika, vita ny adidintsika, tsy miraharaha an'izany. Classe moyenne eto amintsika tsy mifidy ary. Politika nge zany, andao, nefa ry zareo mitabataba rehefa avy eo, ah tsy izy an'izao. Mila manao politika, mila, raha ohatra ary zany tsy handray andraikitra ianao de au moins ianao mifidy manao politika. De izay le olana, fa miantso antsika tanora, andao a hisehatra ny fiarahamonina, andao hanao politika. Le politika tsy voatery hoe andeha ho ben'ny tanàna na andeha tsy haiko député na ministre, afaka manao politika ianao amin'ny fiarahamonina, mitondra fiarahamonina. Izay le politika ilaintsika. Ya, niresaka ianao resaka rafitra hoe tokony hovaina le rafitry ny baolina kitra tamin'ny resatsika teo aloha teo. Ny anton'le tolona tamin'ity koa hoe fanovana an'izay rafitra izay. Ny fijerinao azy ve mety ho tonga amin'izany izao zava-misy izao? Tsy haiko aloha fa ny anahy zany ny zavatra tonga de niainako tamin'ny mbola kely no teneniko e, eny amin'ny fokontany. Io nge raha eny amin'ny fokontany mivoatra tsikelikely de ohatra fotsiny teneniko anao eny amin'ny fokontany e, ataovy karama mahavelona tsara ny filoham-pokontany e, de miaraka amin'izay conseiller any kely ataovy mahavelona tsara hoa, tsy fantatra hoe ohatrinona zany amin'izao mahavelona tsara, fa teneniko anao fa voalokon'ireo vitan'ireo na fandraofam-pako a, vitan'ireo daholo mi-organiser an'io a, ary tsisy mpangalatra eo, io nge fantatra daholo ny mpangalatra eo an-tanàna e, fantatr'ireo, de amboary tsara nge, de andao ny tanorantsika, andao hitady an'izay, andao fokontany zany nge raha ohatra fokontaniko fotsiny, fokontany Ankorondrano-Ranomahery, fantatro zany, fantatro ohatran'ny paosiko zany, fantatra daholo ny zavatra mitranga eny, donc vao réglé any amin'ny fokontany raha tokony misy raha nangalatra gisa eny aminay, misy gisa, misy akoho mamboly vary, za olona niaina teny, fantatro tsara, fantatra ny mpangalatra gisa, fantatra, afaka vitaina eny nge zany e, de vita hoe nahazo hanina ianao, fantatra nge zany e, fa ataovy mahavelona ny karaman'ny vidiana, de ataovy mahavelona tsara, fa tonga ny tanora mikarakara an'io, vita digitalisena daholo rehetra, vita ny tanora zany. Fa raha tsy mahavelona kosa 35 000 angamba ny karamanao, tsy hanao Tambin-karama ary fa tsy karama. Tsy hanao an'izany mihitsy, tsisy tanora hanao an'izany. Fa raha ohatra ataovy miarina mahavelona io fa vitan'ny tanora manao ny base de données rehetra rehetra, tsy tonga maka résidence any clic iray dia mivoaka. Izany hoe avy any amin'ny fokontany izany no tokony miainga ilay izy. Fokontany. Andao tsika tsy isika tanora ireo ndao, fa izany rehetra rehetra izany moa mila ny fanjakana foibe, satria iza nanakaraman'ireo président fokontany sy conseiller ireo kosa ary tsy ho vitan'ny cotisation an-tsena kely etsy ireo fa amin'ny karamako. Ohatra ny anahy zany mety adaladala fa ny anahy zay ihany ny ankoatr'izay. Après rehefa mety miakatra eo antenatenany eo izy hita nanaovana azy fa ndao aloha handray andraikitra e, ohatran'ny any amin'ny fiangonana ihany, ny fiangonana ange be dia be tanora mandray andraikitra e, ohatran'ny metimety ihany fa maninona no tsy eny amin'ny ny classe moyenne any am-piangonana no tena manao maintso zavatra fa ndao rangahy ny amin'ny fiarahamonina. Ya, le fanontaniako teo manko hoe io lalana izorana amin'izao io ve zany an? Mety hitondra mankany amin'izay fanovana rafitra izay. Enga anie, tsy ange mbola vao 2 herinandro izay, mbola tsy fantatra. Iray volana latsaka. Iray volana latsaka ary e. Fa enga anie mba andeha ho any amin'izay. Dia atombohy a, amin'ny fanatanjahantena aloha, miantso anao monsieur le ministre, miala tsiny indrindra ianao vao tonga teo. Ndao ovaina haingana rangahy, satria io le olana be da be eto. Satria ho avy indray ny fifidianana afaka 2 taona, dia mbola hiverina indray le 300 millions soit 200 millions par ligue. Tsy mety rangahy, Madagasikara tsy mila kolikoly intsony an, fanatanjahantena tsy kolikoly fa mety hahasoa olona. Ka zay manko alaim-panahy foana zany manontany an'i Rakapy hoe sao dia mba hanao minisitry ny sport indray ary no hiketriketrika Faneva Ima ty. Eo foana zany le olana isaky, ny antsika zany isaky miteny dia hitady place, za tsy mitady place. Azavaiko, za tsy mitady place. Aleo aloha. Ministra ka. Tsy mitady place aho, tsy mitady place-na ministra fa aleo aloha za hanatsara ny fivelomako. Rehefa mety société, manana société any France, aleo mety rehefa tena velona tsara angamba ny société, rehefa mahavelona anahy, dia amin'izay fotoana izay ny politika hoa averiko ihany manatsara fiarahamonina. Za ange manao politika e, politika ataoko amin'ny sport amin'ny 67 ity, mitondra fiarahamonina, manatsara fiarahamonina, manao politika aho, politika amin'ny sport. Rehefa mety mahavelona anahy, mety rehefa ray ihany mbola, za vao 2 taona angamba, mbola tsy ampy 2 taona akory nanaovako an'ilay société-ko, rehefa tena mahavelona anahy société-ko io an, Dia ho avy hanatsara fiarahamonina hanao politika. Hanao politika ho ministra amin'izay ianao sy ny sisa sy ny sisa. Tsy voatery ho ministra fa hanao politika hanatsara fiarahamonina. Afaka manatsara fiarahamonina ange ianao na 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 ministra na na tsy fantako e. Afaka manatsara fiarahamonina fa aleo aloha za hitady ny fivelonana mahavelona anahy rehefa vitako tsara io dia afaka manatsara fiarahamonina fa za kosa tsy afaka hanatsara fiarahamonina raha tsy manana fivelomana satria hangalatra zany. Ka misy ny ny anaovana politika tadiavana resahana. Tsy haiko aloha, tsy fantatro aloha, za za tsy manendrikendrika. Za tsy mahita maso iny zavatra na zavatra hitako sy marina ny teneniko eto na amin'ny télé marina sy hita maso. Mahatonga anah miteny anao an'izay manko dia zao, misy olona hitanao izy taloha izy tim vetivety eo mitondra ny tgv dia lasa tgv indray izy dia mitondra indray zao ny fanavaozana dia ao indray izy, zay no mahatonga anah miteny hoe misy olona mitady vola amin'ilay politika. Mety misy fa zay ny anah zany na ho anah ny teneniko eto zany satria zaho averiko ihany tsy afaka hiteny ny tsy fantatro aho, fantatro kely mamadibadika palitao ireny fa ho anah fanaovana politika fanatsarana fiarahamonina. Rehefa enga anie mba handeha tsara ny inona moa orinasako any ivelany, rehefa mahavelona anahy, mahavelona ny vady aman-janako, inona moa ny olana? Madagasikara ange lehibe teto ange, aleo hanatsara fiarahamonina, raha amin'izay fotoana izay dia mety ekeko oui anao aho hanatsara fiarahamonina, fa sinon raha amin'izao aho dia aleo manatsara ny fiarahamonina amin'ny niveau-ako aho, amin'ny zavatra ataoko. Manao ange, misy fotoana ange manao collecte ana maillot aho e, tamin'ny andron'ny, tamin'ny andro cyclone e. Naka maillot, nalafo maillot 15 000 euros angamba ny azoko tamin'izany. Dia lasa nanamboarina ny réhabilitation an'ny hopitaly tany Manakara. Nanao an'izany ange e. Ny, na sinon koa nanome godasy ho an'ny mpanao rugby aho. Ohatra zao farany teo zao resaka be hoe ah Faneva godasy mani. Za nge niteny hoe vitan'i Godasse ireo bois kely ireo fa mianjera. Dia hozy ny président république tamin'izany hoe aleo fa vidiko. Dia inona indray no inona no olana vidiko? Dia za sady niasa tany amin'ny can, niasa ny Canal Plus, dia nandeha tany aho. Nanao consultant marina. Oui, dia zay, fa tsy izaho no nividy an'io fa ny président république. Dia inona no olana? Fa za fa hiverina amin'iny ao amintsika na ao amin'ny fédération na appareil fanaovana récupération ary tsisy. Mbola tsy nividy zany zao? Tsy misy ao hoe lainga fotsiny zany. Vola be azo teny ve? Tsy Kalizy zay le teneniko hoe le samy manana an'le vision any nge fa raha izaho manokana za zava-dehibe zany atleta fahasalaman'ny atleta zany. Za ary mbola hiverina am'zay manamboara rangahy centre ray ngeza be eto an-tanàna ho an'ny atleta dia afaka hitadiavam-bola koa zany ny atleta tsy mandoa vola fa manana carte dia izy manao gratuit hanomanany ihany na afaka hanamboarana salle kiné tsika be da be tamin'izany coucou an'i dokotera Zara, dokotera Zara anisan'ny manao an'izany tsy manana fitaovana firy izy fa tena fitiavana fa mandoa hanamboatra centre anankiray ngeza be ho an'ny mpanao fanazaran-tena haut niveau malagasy dia izany sady hitadiavana vola rehefa le olona manam-bola ireny mety andeha hanao bain froid ao izy dia miditra ny vola na olona tsy fa tapaka dia manao kiné ao fa ho an'ny atleta koa zany mba amin'izay rehefa vacances izy na marary dia mba mitsabo tena andao hanao an'izany e be dia be ny zavatra Ahoana ny fahazahoan'ny Faneva Ima an'ilay hoe refondation? Satria izay io ataontsika io amin'izao. Refondation misy re zany dia raha misy fondation moa zany hoe fototra dia raha reo dia averina zany le fototra zay zany le tokony ho izay no izy a. Dia manamboatra fototra zany ny colonel sy ny ekipany dia zay mihitsy e, aleo andeha amin'izay lalana zay e, dia andaoko miara iny hoe anjara biriky kely tsirairay avy tsika ihany hoa samy manao zay eny aminazy eny amin'ny vitany eny e. Ny anazy zay. Tokony horavana ve ny Assemblée nationale, ny HCC? Ho anahy aloha raha ny izy dia ie. Tokony horavana. Ny Assemblée. Ho anah, ho anah, Fa maninona? Fa maninona tokony ravana? Satria araka ny teneninao hoe vetivety eo anao eau vive dia vetivety eo anao cristalline dia vetivety eo anao lasa fanta. Dia aleo rangaha ataovy mazava dia zay koa le izy e, mandraisa, manoloa antsika raha ao aminah hevitro manokana zany an. Tokony ho ravaina zany ireo. Ravaina, ravao ny assemblée, de ataovy ny fifidianana. Après nefa tsy izay no zavatra notenenin'ny Ny HCC indray vao mbola omaly izy niteny. Fa araka le ao anatin'ny lalam-panorenana ny fifidianana filohan'ny Repoblika no tokony atao. Dia manaja an'izay tsika, tsika tany tan-dalàna. Averiko ihany le cadre ihany no mitondra. Raha ohatra ka tsy mety io dia amboary amin'ny tokony ho izy. Jereo daholo ny lafin-kery rehetra rehetra fa zay koa nge le olana eto e. Zay mampetipety an'i anona, zay mampetipety an'i anona. Ohatran'ny foot ihany io. Rehefa metipety an-dry zalahy le statut dia mety aminy fa ataovy équitable. Rehefa tsy mety aminy dia toherina. Mitovy daholo io. Dia amboary le izy raha ohatra hanova lalam-panorenana tsika dia amboary tsara. Za koa d'accord amin'izany. Olona tokony mitondra institution amin'ny fanatanjahantena deux mandats ihany, tsy mihoatra an'izay, mandat deux mandats olympique ihany, donc zany 8 taona ianao no afaka mitondra, dia miala ianao, tsy anao io, tsy anao ny baolina kitra, tsy anao ny tennis, tsy anao ny karate, fa mandalo ianao ny eo, donc manana obligation anao ireo athlètes ireo, 2 taona, salam alaikum, miakatra indray ny olona hafa, zany raha izaho zany dia izany ny adiko. Farany ity an, satria efa mandeha be ny fotoanantsika, manahoana ny 67 City ao? Mandeha tsara? 67 City ao, araka ny teneniko teo, rehefa tsy midohy fetra dia gafigafiana na amin'ny ekipa senior izay 2 taona fa tsy maintsy niravana satria mampalahelo le bandy kely. Le bandy kely zany manomboka senior nefa ny tenanao gafiana foana, mahafaty baolina ianao dia atao tsy maty, gafiana zany e! Zay nanana fikasana handeha hiakatra pro league, zay moa anisan'ny tsy manaiky an'le hanao kolikoly. Za tena tsy manao. Mihenkohenko mantsy hoe ah misy sisin-dresaka mandeha ah, hoe mandoa any lisany dia atao pro league na mividana place na manao an'izao, mividy place moa légal fa hoe manao an'izao lisany dia tafakatra, zay tsy manao kolikoly. Rehefa tsy mahay ny anay dia tsy mahay, teny gavian-dry zalahy moa zay dia le izy ah la boay kely nge mampalahelo e, dia nalefa tany namparitaka le boay kely fa le zazakely sisa no notazainay satria la. Mandany vola fotsiny ianao. Dia nalefa zany aloha hoe ndana aloha le boay kely satria mampalahelo satria lasa tsy tsisy voantso Barea zany eo amin'ny 67 ity raha tsy miova anarana. Misy boay kely be dia be kely lany amin'ireny fa ovaina lasa niova club ry zareo satria. Raha vao 67 City mifaneva dia. Tsy mahazo. Ao amin'io TDS io izao, TDS io zany, io TDS io zany azavaiko kely e, io zany programme FIFA. TDS zany mba hanomezana chance Ny ny tanàna kely, tsy hoe tanàna kely, firenena kely tsy manana moyen mba handehanana hanao can U17. Zay io projet TDS io. Io TDS io a no FIFA no mi-financer anazy. Dia FIFA mandefa olona hikarakara an'le hanofana ny entraineur antsika, hifidy ny mpilalao. Dia olona alefan'ny FIFA io niara-nanao baolina tamiko. Niara-nanao baolina tamiko, niara-nanao baolina tamin'i Bolida koa io tao Paris FC. Dia io bandy io no tonga eto. Dia amin'izao fotoana izao hoa io bandy io no misafidy. Ao moa fa problème be satria be da be daholo ilay manosika ny zanany eo fa izy ihany, izy ihany no manapaka hoe ty lany na ty tsy lany. Dia tezitra mihitsy ary moa izy hoe tsy mety ity zavatra ity. Fa izy tsy mitantam-bola. Fa izy zany miteny hoe izao ny vola ilaina dia alefa. Dia miteny any amin'ny FIFA izy dia FIFA no mandoa ny vola. Ao problème ao na ny Famidako ary tsy voaloa ny vola. Dia misy 67 city anankiefatra ao angambany. Fa raha hoe tsy izy no nisafidy an'iny, tsy nisy 67 city izao. Tena teneniko anao zany. Le fédération amin'izao ty zany no tena mikaka anareo. Satria za le miteny ka le miteny, eny e, izy koa nge mety hoe miteny lo fiteny foana ianao. Dia na ianao miteny foana na mila place na zany lahy hoe ah, tonga dia vita ialahy. Dia le izy moa zany efa nanaiky zay, vita zay efa ny anay indray ataonay foana. Tsy maninona. Ny olona matoky anay, ny partenaire dia ataonay foana ny anay. Fa mbola hivadika io, io nge fiainana boribory e. Dia mbola indray andro any a, mety mba tsy mbola lasa ambonimbony indray 60, mivadika io. Ary io a tsy hijanona ohatry amin'io foana. Fa zay, ny anay zany ady androany a, dia ataovy baolina kitra madio, aza asiana tsindritsindry, zay tsy, zay hoa tsy manana fahefana hanongana fédération. Fa ny olona nametraka anao a no manala anao eo. Raha ohatra tsy ataonareo izay a, dia hitambatra izay a, tsy maintsy hitambatra izay na ataonareo ary izay e, tsy maintsy hitambatra izay hanovana an'io a code ny sport eto Madagasikara io, dia ho hangarahara. Fa hiantso a, eto aho dia izay izany ny antso avoko eto. Sady mamarana azy tsika. Miantso aho ho antsika atleta rehetrarehetra, atleta nisehatra tamin'ny fanatanjahantena avo na sport de haut niveau. Miantso antsika rehetrarehetra andao a hitambatra. Hanome proposition de loi omena minisitra. Na omena ny député satria izay ihany no afaka, raha tsy diso aho, izay ihany no afaka mi-proposer loi eny amin'ny assemblée. Andao tsika hitambatra dia ho proposer-na, ho cadrer-na tsara ity, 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 ity fise, inona moa izany, ity fanatanjahantena, sehatry ny fanatanjahantena malagasy ity, dia ho ataontsika tsara. Mazava tsara daholo e, tsisy mibilobiloka, tsisy tsisy hoe malalaka, amboarintsika tsara anamboarana ny fanatanjahantena malagasy. Zay zany ny antso avoko e. Ok. Eny ary, zay ny fandaharantsika, isaorana Andriatsima Faneva Ima na Rakapy nivahiny tato anatin'ity fandaharana roa mazava ity, izay ninoanay fa nitondra zavatra be dia be ho antsika tany an-tokantrano any, dia mankasitraka antsika rehetra naharitra nihaino sy nijery anay hatramin'ny farany, dia mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray aho. Veloma tompoko.